Raha taty amin'ny faritra Afrika no asiteny dia hanisongadina tao anatin'ny taona 2022 ny finday avolenta novokarin'ny marika Tekno tsy mena amin'ny tamin'ireo marika hafa ity Tekno ity araka izao fanampanazavana izao. Afaka mifaninana amin'ireo smartphone amin'ny marika malaza eratany ny Tekno, taoriana ny famoahan'ireo smartphone manaraka ny ika faran'ny teknolojia avolenta, aty anatanana anarana voalohany teo amin'ny lafiny famarotana vokatra smartphone aty Afrika ny Tekno tamin'ny taona 2018. Tsy latsa-danja amin'izany eto Madagasikara, tratran'ny Tekno rahateo ny fanamby amin'ny famaliana ny filan'ireo mpanjifa. Amin'ny Android anazy zany a dia afaka mifaninana izy a amin'ireo telefonina lafo vidy amin'ny vidiny ny anay nefany a tena ambany ty ambany, zany hoe manome exemple anareo zany a misy Tekno ohatra zao a Android 5.1 lollipop, zay ny fomba fiteny azy zany amin'ny terme teknika, hitanareo eto amin'ny Tekno zany amina prix a 600 000 ariary fotsiny de vao maikinareo, nefa raha amina telefonina hafa zany Android farany zany a 2 300 000 ariary, 2 000 000 ariary fo hitanareo. Tena ankoatran'izay kosa nefa ny Tekno zany a ohatra zao zany lance an'le hoe Tekno boom io, de efa tonga zany anay de efa vaika écouteur efa nipresentena anareo teo le izy a, manana système de musique hafa mihitsy zany Tekno. Io ihany koa zay a eo amin'ny hatsaran'ny écran zay fantatrantsika fa ny Tekno de efa mampiasa le système ataontsika hoe retina, mitovy amin'ny système mandeha produit à l'épaule re zany no retina io. Isany zavatra retrareto zany zany mazavaina aminareo hoe ny Tekno zany a dia afaka mifaninana ary manao défi mihitsy fa ny Tekno ny tsara indrindra amin'ny smartphone eto Afrika. Tsy mitsahatra mitondra ho amin'ny fanatsarana sy fanavaozana ny Tekno modely amin'ny smartphone maromaro indray no atolotra ho an'ireo mpanjifa dia tafititra amin'izany ny GoomG8. Eo ihany koa ny Infinix izay vokatra efa navoaka tamin'ny fomba ofisialy tany Eropa ary aparita teto Madagasikara. Misy modely telo moa ity Infinix ity. Hitambaran'ireto modely vaovao ireto ny faharetan'ny batterie, ny avin'ny tahapahazoana ny tambazotra, ny écran sy ny design izay mifamaly ny filan'ny mpanjifa fa indrindra ny fisian'ny numéro de série isaka ny finday ahafahana manamarina ny mahamarika tena izy azy. Ankoatra ny foibeny Tekno sy ny HSM eto Antananarivo dia ahitana ireo vokatra Tekno vaovao sy ireo vokatra Tekno amin'ny ankapobeny ihany koa any amin'ireo mpanjara toy ny any Fianarantsoa, Fortefin, Mahajanga, Thomas na Rantsiranana. De zay maresaka iraisam-pirenena izay ihany koa no ampatsahivina antsika zany fa ao amin'ny rapitso ny voahan'ny gazety ny lehilahy moderna gazety mahery ahitantsika aloha hevitra maro samihafa nisehatra ny fanatanjahantena nefa ny tena nahafantarana ity gazety mahery ity, azadiny manjifa ny gazetintsika zany ho amin'ny rampitso. Farana nitrety ihany koa ny fampalalam-baovao dia ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany fa mifotoana eto indray sika ho amin'ny andron'ny rampitso. Mankasitraka tamin'ny